Madagascar, information. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy androany ireo fitaovana nantanterahana ny lalao baolina kitra iadiana ny coupe de noël izay ho tanterahana ny commune Mahereza ny 24 ny volana desambra ho avy izao. Tonga nandray ireto fitaovana ireto ny ben'ny tanàna commune Mahereza, fitaovana toy ny maillot sy baolina maromaro, izany hoe fitaovana feno ahafahana milalao. Mpilalao baolina kitra misy 150 isaky ny ekipa no andray anjara amin'ity fifaninanana ity. Marina fa ny ONG Madasona sy ny Knaps no tompona antoka amin'ny fanohanana izao lalao izao mba hahafahana mampandroso ny tanora sy ny fanatanjahantena. Tsy hijanona hatreo ny fiaraha-miasa eo amin'ny commune Mahereza sy ny ONG Madasona ary ny Knaps. Marina ihany koa fa tsy commune vitsivitsy monja ihany no iarahan'ny ONG Madasona sy ny Knaps iarahana miasa fa misandrahaka manerana ny Madagasikara ary tsy ampidirana resaka politika fa ny lalan'ny fampandrosoana no tanjona. Zany ny fotoana nanolorana ny zareo avy amin'ny ONG Madasona sy ny Knaps ireto fitaovana izay ahafahanay mampandroso ny tanora amin'ny alalan'ny fanatanjahantena. Misy baolina kitra maromaro izy ato dia misy maillot ihany koa, izany hoe fitaovana complet mihitsy ho an'ny baolina kitra zany, izay lalaovin'olona araky mifolo moa no karakarainy ihany izay tsy hainay ny tsisotra ny ONG Madasona sy ny Knaps tamin'izao fanohanana izao ary antenaiko fa santatra mbavarano fa ny manetsa be mbola ho avy dia mankasitraka rina tompoka. Atoato izay izany hoe any amin'ny 24 ny volana desambra no hiatrika ny famaranana ny fiadinan'ny amboaran'ny noely zany ny ao amin'ny commune Mahereza manokana. Afatra kely ngamba ny tiako ampitaina dia hoe ny fiaraha-miasa amin'ny Knaps sy ny ONG Madasona dia tiako ampitaina ho an'ireo commune hafa ihany koa, satria ry zareo dia tsia mijanona ao anatina commune vitsivitsy fa tena manerana ny Madagasikara mihitsy, ka noho izany dia manosika andreo namana hoe aza misalasala mitongava miara-miasa mifampiantso fa tena mampandroso ny tanora. Ary ao anatin'ny inona moa na risika anay hiditra ao anatin'izany resaka développement, resaka tsy misy resaka politika, izay no mahatonga anay mazoto ary miantso andreo namanay hoe aty ny lalan'ny fampandrosoana fa le resaka politika aloha somaraka. Madagascar, information.